Fisoratana anarana eny amin'ny Broncourt CPE Arembis Plaque Barday Ambomandamina sy eny amin'ny CPE Mangarivotra 50 metatra miala amin'ny Bro Fokontany. Fidirana ny fahenina ambin'ny folo ny volana Septambra. Cour CPE manolotra anao ny vaovao. Isa efatra ny kandida irotsaka ho ben'ny tanàna ho an'ny commune Ambonivohitra Mahajanga tonga nametraka ny adota taratasy. Nanomboka ny alakamisy tolakandro ny fitsarana ny taratasy mpanadinana BEPC ary vinavinaina ho vita amin'ny fiandohany herinandro avy io. Ny alahady tolakandro izao ny fionana eo amin'ny Fosa Junior ny Madagasikara sy ny TP Mazembe avy any amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo ao amin'ny kianja Rabe Mananjara eto Mahajanga. Fifaninana iadina ny tompon-daka ny Afrika isam-bondrona. Efa tonga ao Zimbabwe omaly ny nofo mangatsiaka ny tompokolay Robert Mugabe ary andrasana amin'ny kianja malalaka lehibe iray any an-toerana. Vinavinaina amin'ny sabotsy izao ny fandevenana tsy mbola fantatra ny toerana. Ireo no lohatenim-baovao ho arahinao amin'ny Tizoma ity tateriny Wilirany Menjanahary. Ankafaliana tompokilasy tompoko vavy no iarabako antsika rehetra ny tokantrano any ao anatiny izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao manasa antsika rehetra anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Omaly lakamisy faharoambin'ny folo ny volana Septambra 2024 ny feptaona farany nahafahan'ireo kandida irotsaka ho fidina ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna manerana ny Madagasikara tamin'ny 5 ora ariva ny Omaly no nikatona ny OVEC izay anisany tompon'andraikitra mandray ny antota taratasy. Ho an'ny commune Ambonivohitra Mahajanga manokana dia misa efatra ireo kandida ifaninana ao anatiny izay fifidianana ben'ny tanàna izay. Ho aratsika ato anatin'ity fanadihadiana ity ny anarany ireo kandida nirotsaka ho fidina ben'ny tanàna ho an'ny commune Ambonivohitra Mahajanga. Misa efatra ireo kandida tonga nanatitra ny antota taratasy filatsahako ho fidina ho ben'ny tanàna ho an'ny distrikany Mahajanga voalohany amin'izany nalatsaky ny antoko IRD Andrea Tomanga Mokhtar Salim, faharoa nalatsaky ny antoko TIM Hussein, mahaleo tena kosa ny fahatelo Rakotovao Roger Ivan ary ny fahaefatra farany dia mbola mahaleo tena Ramandrantosoa José. Misa enina kosa ny mpanolo-tsainy raha ny isa voaray teny anivon'ny OVEC ny alakamisy faharoa folo ny volana Septambra taona 2024 teo tamin'ny 10 ora ariva. Ny distrika Mahajanga voalohany dia manana kandida efatra tsika ho an'ny ben'ny tanàna ary manana lista enina tsika ho an'ny mpanolotsaina munisipaly. Ao nefa nahafeno ny antota taratasy, ao ihany koa mbola misy tokony fenona fa manana 27 ora izy taoriny nametrahany ny antota taratasy amenona izay sisa tsy feno. Amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana Septambra tsika no mamoaka an'izay lista ofisialy ny kandida retenu. Aoriny ny famoahana anarana amin'ny fomba ofisialy dia manohy ny asany CENI amin'ny fampiofanana isan-karazany sy ny fanendrena nireo membre bureau de vote ary koa ny OVEC koa manohy ny asany amin'ny fanaovana ny famenona zavatra rehetrarehetra izay mbola tsy feno tamin'izay fotoana izay. Mbola manana 27 ora kosa ireo kandida amenona ny antota taratasy ho an'izay mbola tsy nahafeno izany raha ny fanazavana azo hatrany. Raha tsy ahivina dia ny 17 ny volana Novambra taona 2024 no anatanterahana ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina manerana ny Madagasikara. Mbola malo manana 27 ora ireo kandida izay nanatitra ny antota taratasy Omaly raha ohatra ka misy tsy feno ny antota taratasy ho an'izy ireo ary mbola mandalo fandiniana eny anivon'ny OVEC ihany koa ny antota taratasy ho an'ireo kandida nilatsaka ho fidina ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna manerana ny Madagasikara. Fa vita ihany koa ny fanadinana BEPC manerana Madagasikara ho antsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga manokana dia efa miditra amin'ny fitsarana ny taratasy mpanadinana amin'izao fotoana izao ireo tompon'andraikitra misahana amin'ny izany. Mbola maro aoriana izay dia mbola maro ny dingana izay tsy maintsy arahana vao afaka mamoaka ny valim-panadinana BEPC ho an'ny taom-pianarana 2024 2024 sy 2025. Nanao ny fanadihadiana sitraka Raronjatofo.
nanomboka ny alakamisy faharoambefolo ny volana septambra taona 2024 tolakandro teo ny fitsarana ny valim-panadinana PEPC raha ho antsika eto amin'ny siskony manjanga voalohany raha toka ny maraina an'io dia efa nanomboka ny fivoriny ho an'ireo mpampianatra voafidy anatanteraka izany. Nanomboka tamin'ny alatsinainy fa 7 volana septambra teo dia ny farana tamin'ny faharoambefolo volana septambra androany zany alakamisy ny fanadinana mpanjakana faharoa BPC sy mifanana idirana classe de seconde. Raha vita tamin'ny maraina teo ny option A na ny safidianana marana azy tamin'ny taranja anglisy dia izao tolakandro zao zany tamin'ny roa sasany tolakandro teo dia efa nirosady tamin'ny fitsarana taratasy-panadinana reo rehetra izay voantso amin'izany asa zany ato anatin'ny Cisco majanga voalohany. Raha ny mpitsara izay nantsona mazava ho azy fa mpampianatra ny classe de 3e izy ireo avy amin'ny sekoly miankina sy tsy miankina misy ato anatin'ny fampampianarana majanga voalohany dia misy eo amin'ny 520 na 125 eo zany ny mpitsara nantsona tsara n'izany taratasy-panadinana zany. Eo ihany koa zany ireo manao ny le antsoina hoe travaux de secrétariat dia manodidina ny 30 zany ny mpandrara sy mpampianatra nantsona indraikitra n'izany asa zany. Raha ohatra ka manomboka androany zany izay nendoa tamin'ny antsoina hoe commission d'entente ny asan'ireo mpitsara ireo zany hoe misy ny dinika ataon'ireo mpitsara ireo zany manodidina izay mety fomba hitondrana ny fitsarana fitserena ihany koa zany ny grille de correction izay nalefa ny ministera dia mitohy rapitro izay fitsarana zay dia samby manana ny fandaminana zany ny isa-taranja izay marina fa foibe mpitsarana tokana ihany ny misy atao anatin'ny Cisco majanga voalohany na ny centre de correction unique ozy tsika dia ny ato amin'ny sekoly lycée Philibert Tsiranana. Vinavinaina zany farafahatarany izay fitsarana zay dia mifarana any amin'iny fiandohan'ny herinandro mitsidika iny. Tokana ihany ny mpitsarana ho an'ny Cisco majanga voalohany dia ny ao amin'ny lycée Philibert Tsiranana. Iverenantsika indray ny fanaterana ny antota taratasy ho an'ireo kandida ny rotsaka ho fidina ben'ny tanàna fa ao amin'ny distrika ny Majanga faharoa ho malitolakandro no nanaterany ireo kandida izay mivondrona ao anatin'ny MMM na ny malagasy miara-miainga ao anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa teny toerana Judith Rachel Rakotovao. Miisa 5 ireo kandida avy amin'ny antoko MMM na malagasy miara-miainga irotsaka ho fidina ho ben'ny tanàna ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa. Ho an'ny commune ambanivohitra Boanamary, Mohamine Joseph, commune ambanivohitra Andranoboka, Tsiverenjara Julien, commune ambanivohitra Ambalakida, Dada na Honoré Rakotomalala, commune ambanivohitra Bekobay, Fidimalala Jean-Claude ary commune ambanivohitra Betsako, Fanagna Roger. Samy tonga nametraka ny antota taratasy filantsako fidina teto amin'ny bronsiany Mahajanga faharoa avokoa izy ireo ny alakamisy 12 septambra 2024 tolakandro. Ia voalohany teny ko dia miarahaba ny vahoaka ato anatin'ny district Mahajanga faharoa izahay soloko teny eto izay candidat natolotry ny MMM tato anatin'ny district Mahajanga faharoa izay mijoro manoloanareo eto izao. Ka eto androany zany ny fotoana izay voatokana napetraka ny CENI ametrahana ny dossier ny candidature ny maire ka tonga eto zany zahay zay candidat natolotry ny MMM zay nanatitra zay dossier zany tato amin'ny oveka ny district Mahajanga faharoa dia totoso soamantsara izany fa miandry valiny avy amin'ny CENI zany zahay amin'ny fotoana amoandra ho azy candidat officiel anay. Ary misaotra ny filoha nasionaly Ajo Andranarivelo zay nanapa-kevitra nitarika anay tao anatin'ny mba nandatsaka anay anatin'ny TMM ty satria everinay fa olony fampandrosoana izy am'izay rehetrarehetra zay ary amin'ny fanohanana anay am'izay rehetra tokony ataonay. Fa vona iaradia amin'ny fanjakana lafa tafapetraka soamantsara eo amin'ny maha-candidat zahay voafidy. Efa olona tsy vaovao ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa avokoa ireto candidat 10 ireto. Efa nisy koa ny andraikitra ny asa mahaben'ny tanàna ka nirotsaka ho fidina indray mba hanohy ny asa fampandrosoana eo anivon'ny commune tahaka ny ben'ny tanàna ny Boanamary Ampernas Mohamine Joseph. Nirotsaka ho ben'ny tanàna fanondrony zay ato anatin'ny commune rurale ny Boanamary satria mbola everinay mbola maro
ny fampandrosoana zay verinay mbola tsy vita ato anatin'ny commune Ambonamary misy ny vita misy ny tsy vita ka zay indrindra ny rotsahanay fandrono ho ben'ny tanàna ato anatin'ny commune Ambonamary amin'ny antoko MMM zay miaraka amin'ny président Ajo Andrianarivelo zay zany ny fampandrosoana tenay ho apetraka ato anatin'ny ty commune rurale Ambonamary mbola nirotsaka zay ameno zay zavatra tsy feno zay vitanay ary anampy zay ho fampandrosoana maharitra ny commune misy anay. Ny farana ny alakamisy 12 septembre ny fametrahana ny atota taratasy filatsako fidiana ho ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina munisipaly ary ny kominaly. Anisan'ny mahazo tombony ireto kandida miisa 5 avy amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa avy amin'ny antoko MMM na malagasy miara-miainga ireto. Misokatra ho an'ny kandida rehetra ato anatin'ny distrika ny Mahajanga voalohany sy ny distrika ny Mahajanga faharoa ny fahitalavitra sy ny onjam-peo ny RTN ary tsy misy anavahana ireo kandida ireo fa raisina avokoa tsy manohana kandida ary tsy miara-miasa manokana amin'ny kandida ihany koa ny fahitalavitra sy ny onjam-peo ny RTN afaka manantona aty amin'ny fobe ampitany jona vaovao tsara mandroso ambony ireo kandida rehetra tsy kanavaka maka ny fanazavana mikasika ny dokam-barotra zay hatao mandritra ny fotoana ny fampelizakevitra sy amin'izao fotoana izao misokatra manomboka androany araka izany ny fandraisana ireo kandida rehetra ato anatin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga sy ny faritany ny Mahajanga fa misy ny filazana zay avoray ampelantanana ao ambadika ao vakitsika vetivety azy. Amin'ny finoana sy ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo tapaka sy namana mpiara-mianatra rehetra fa Iratsimbazafy Tahina Jeremia na Tahina Kely dia natsony ray no dia ny aminy anio maraina. Ny razana dia Iretatory ao an-tranony reniny logement 22 cité communale la Marvato abattoir. Ity no solon'ny fampandrenesana ho an'izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Ny manao ny filazana dia ny rainy Ratsimbazafy Willy reniny Boudoir Velo Fanja sy ny prêt-à-pot aminy Zo Tina Bodo ary ny fianakaviana iray manontolo. Filazana zavatra very iangaviana izay nahita cartable mainty misy akanjona avocat sy dossier vitsivitsy izay adiny tao amin'ny bajaj teo ny parkage national ny alarobia 12 septembre teo tokony tamin'ny 5:00 mba hanatitra azy na eto amin'ny RTN na koa any amin'ny M3 TV fa misy valisoa lehibe omena azy ary tsy hisy arakaraka. Mariana fa io bajaj io dia noraisin'ilay avocat teo amin'ny tribunal première instance dia nanatitra azy tao an-tranony ao Mavoky Atsimo izay vao nandeha tany amin'ny parkage Aranta. Tsy nisy vola tao anatin'ilay dossier fa akanjo ihany. Miangavy an-tanandrony amin'ny rampony izay nahita izany mba hanatitra azy ety amin'ny RTN na any amin'ny M3 TV fa tsy misy arakaraka ary mbola omena valisoa lehibe. Atsoy ny laharana 034 13 795 77 na 034 85 356 99 misaotra indrindra tompoko. Fa anisan'ny toerana mahasarika ny mpizahatany raha ny eto ataptanàna ny Mahajanga ny fitsidiana ny bord de la mer raha ny fijery avy ety ivelany dia mbola misy ny lesoka amin'ny fanadiovana sy ny fahadiovana ao anatin'ity sisin-dranomasina ity. Nanambarany komity pokotany eny anivo ny fokotany ny Mahajanga be fa misy ny fanampina ny commune amin'ny fanadiovana ny bord de la mer eto ataptanàna ny Mahajanga. Nanao ny fanadiadiana Aldo Rakotoarlala. Mandray anjara fiaino amin'ny fanampina ny commune Ambonivohitra Mahajanga ny fikotany Mahajanga be eo amin'ny fanaraha-maso atao eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga amin'ny fikajiana ny fahadiovana. Ka raha mikasika momba ny boro dia ho anay zany eo tao fikotany zany ankoatrany andraikitra zay nazy hoe voro inty raisiny tompony andraikitra hoe ny commune amin'ny fanaraha-maso an'ireny le olona any amin'ny boro any. Dia ny anjarana ny fokotany zany dia manampy andry zareo zany manara-maso mijery zay olona manao zavatra tsy mety dia amin'ireny drafitrasa efa vita reny zany sy ny fanadiovana sy mety alaim-panahy manao maloto eny sisiny boro iny
dia zay zany anjaranay ma tompona andraikitra anay atao amin'ny fokotany sy miaraka amin'ireo komity pokotany atao aminay. Toerana fivezivezen'olona maro ny fokotany Mahajanga be ka manentana ny rehetra ny se fokotany mba ho maila trano raha eo amin'ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana. Tokony maily foana zany ny mpanao vakansy indrindra na ny tompo tanàna zany satria ny ratsy tsy kely lalana fa tokony mba misamby mitandrina foana zany na amin'izao vakansy zao zany na andavanandro mba tokony mba samby mailomailo foana mba tokony samby mitandrina amin'ny indrindra amin'ny alina mba tsy andeha rery zany na mba reny tondra kitapo ino tondra saky mame fakapanan'le olona ratsy indrindra misy vehivavy anankiroa ihany mandehandeha maizimaizina any ohatran'izany ka tsy tokony anao an'izay zany fa mba tokony mba mitandrina zany tsika tsirairay zany zay makany am-boro na amin'ny lalana fandeha hodina ohatran'izany alohany azahoana bisy sy ny bajajy. Fa eo amin'ny tontolo ny fampianarana kosa amin'izao fotoana mpialan-tsasatra izao dia misy ny cours izay omeny ICS izay mampianatra teny anglisy ho an'olona izay tsy ankanavaka na ny ankizy na ny tanora na ny olon-dehibe. Efa maro ihany koa ireo olona izay efa nahazo tombony sy nahay nianatra atao anatin'izay ICS izay. Ao anatin'ity fanadiadiana ity ihany koa no hitondrana ny fanampanazavana ho antsika rehetra anytokantrano any. Faly miarahaba atsika ito Mahajanga indray amin'izao fotoana izao. Izahay amin'ny ICS indray no manatrika anao amin'izao fotoana izao. ICS moa izay efa fantatra atsika toerana fampianarana ny teny anglisy. Dia izahay ao amin'ny ICS mamolavola olona hahay hiteny sy hanoratra amin'ny fiteny anglisy zany hoe expression orale et écrite. Dia efa niakatra teto izahay ary efa nanokatra ny cours de vacances tamin'ny fahatelon'ny volana septembre teo ary misy solitena mpianatra eto tonga hanambarambara amintsika fahitana zany fomba fampianarana amin'ny ICS zany koa araha tompoko. Salama daholo tompoko. Indreto moa zahay solitena mpianatra izao moa zany fa tsy zahay solitena mpianatra atao amin'ny ICS mbola vo roa herinandro lasa ngamba zay nianarako tao amin'ny ICS dia fa hitako hoe fa miova zany ny toetra fianarako anglais tsy toy ny taloha teo ka manasa anareo zany zay mba hiditra ao amin'ny ICS fa ICS zany tena hitako hoe manara-penitra indrindra zany fampianarandreo ao na lafiny vocabulaire zany na prononciation na zavatra maro isan-karazany fa manasa anareo zay hoe tonga ao. So if you want to speak in English like me, don't hesitate to join ICS, but we are waiting for you. Raha zay fomba fahitany mpianatra ICS roa herinandro izy natrika tao dia fahitany sady hoe isy fahombiazana ary dia izay mpianatra nianatra tamin'ny ICS moa dia nahita fahombiazana araka an'izay anaran'izay hoe English Core Success zay milaza hoe fahombiazana ndraiky ny amin'ny teny gasy koa raha tia hita fahombiazana ao amin'izany teny anglisy zany aza misalasala manatona anay amin'ny ICS. Dia misy no fangatany be sy maro satria ny teo aloha isaky maraina ihany mianatra dia misy ny tsy afaka mianatra isaky ny maraina dia sokafana indray ny cours isaky ny après midi isaky ny tolakandro izay miditra amin'ny 2 ka hatramin'ny 1 ora hariva zany hoe somary lavalava ilay izy ary accéléré ihany koa dia mandritra ny ray volana ny fianarana. Eo ihany koa ireo zanitsika izay nangala BBC tsy afaka niatrika zany koa zany dia tongavanareo io tsy hanavana io na mpiasa ianao na mpianatra na ankizy na olon-dehibe fa rehefa te hiteny an'izany teny anglisy zany dia tongava amin'ny ICS fa vonona zahay fampianarana tsotra mora ary manara-penitra saingy azo antoka ny fahaizanao zany raha mianatra ato amin'ny ICS. Dia ny fanimbony fianarana moa amin'ny talata ho avy zao fa 13 ny volana septembre ho avy zao dia aza misalasala nareo manatina ny ICS fa vonany andrainareo zahay. Toerana fampianarana moa dia ao amin'ny école Almesera Tsaramandosamboly na amin'ny Cœur Immaculé de Marie. Dia raha mila fanazavana fanaviny sy anao fisoratana anarana dia aza misalasala miantso anay amin'ny olaharana zay efa hitanareo dia matoky anareo zahay ary epatra aminay koa ny fatokisanareo fa tsy andisy fanantenana anareo zahay ohatran'ireo olona zay efa nahita fahombiazana tao amin'ny ICS
fanitsina kely amin'ny talata ho avy zao le izy fa tsy amin'ny fahatelo amin'ny folo volana septambra fa amin'ny talata ho avy zao zany ny fanamboan'ny fianarana tonga dia mianatra amin'io miditra amroa dia rava amin'ny nora hariva dia misaotra tompoko mankasitraka. Bye. Fantanterahana any Katsepy tamin'ity androany ity nanomboka ny maraina teo ny festival Sobahi mbola eny an-toerana amin'izao fotoana izao ireo namana mpanao gazety manao ny fanadiadiana fa aratsika amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao rapitso ny akony izay festival Sobahi eto Madagasikara izay fa any amin'ny distrika ny Soalala kosa dia maro ny fotodrafitrasa izay efa misy any an-toerana amin'izao fotoana izao asaingy tsy zarizary ny fomba fanamboarana azy sy raha ny voalazany solombavam-bahoaka voafidy teny an-toerana mila fanarenana sy ny mila fanamboarana izany raha ny nambarany ka nisy ny fidinana ifotony nataon'izy ireo sy ny délégation izay notarihiny teny an-toerana Judith Rachel Rakotovao. Sady nampahafantatra ny tetikasa fampandrosoana ny Soalala noho ny jery fotony anireo fotodrafitrasa tsy misy fanamboarana hatramin'izay ary ireo zara fa vita nisy olombavambahoaka Madagasikara voafidy teto amin'ny distrika ny Soalala Saïd Zakaniana Mahafaly Joseph na Naina Mivady sy ireo mpiaradia aminy nandritra ny fidinana ifotony nataon'izy ireo ny 4 ka hatramin'ny 10 septambra lasa teo. Io le zavatra ataontsika eto tribune manara-penitra izy ty ankoatra ny Mazenga maro voay efa vita maro voay zany aloha azy anaovana sport scolaire ka ataontsika Soalala eto satria sport scolaire amin'ny taona ho avy eto misy vestiaire io mbany io zany io le izy io le sarin'izy vita io le plan efa niresaka tamin'ny ministre zao efa ok izy io tsara ho hitatsika sao dia ataontsika député manakobaka ambava ao vakio kely ray aman-dreny io izy io avant 26 juin zany hoe anaovantsika sport scolaire régional amin'ny taona ho avy afaka 20 andro manomboka asa ty ty ny tena zava-dehibe atsika mitena zava-dehibe zanaka atsika mianatra amin'ny école afaka CP BPC baka fa ty ny tena baka mivantana amin'ny vahoaka satria ahoana ty zany école professionnelle agricole voalohany amin'ny tantarany Soalala koa isan'izany tombontsoa ho an'ny vahoaka rehetra tsy akanavaka ty na nianatra na tsy nianatra zany azo fiofanana ato maimaim-poana école mpanjakana hisy fitaovana fampiofanana ato pratique. Maro ireo fotodrafitrasa efa nahazona famatsim-bola avy amin'ny fanjakana kanefa tsy tafita ny tompon'andraikitra eto Soalala teo aloha toy ny sekoly sy ny lalana atao anatin'ny commune ambanivohitra Antsakomileka. Ity trano eto manoloana ity dia trano CG izy ty izay efa nazahoana famatsim-bola CLD tamin'ny 2017 tsy zarizary ny fanamboarana n'ity école ty any na ny mpiasa tato aza tsy voaefa ny karamany ka nandositra avokoa ny vola efa lany ka mangataka aminareo mpitondra fanjakana anambony zay mba anamboarana n'ity bâtiment CG eto amin'ny Antsakomileka ty. Voalohany zay zao zany tonga eto amin'ity pôle ambia ty ato amin'ny commune rurale Antsakomileka. Ny zavatra hitanay dia tena tsy mifanandrify amin'ny vola natokany fanjakana anaovana zao lalana zao ny zava-misy dia ny zavatra takinay vahoaka ny Antsakomileka dia ny hagnamboarana ity lalana ty araka ny tokony ho izy dia mitaky zahay mba hanarahana romaso asiana fanadiadiana ny olona tompony andraikitra amin'ity fanamboarana lala satria betsaka ny vola mpanjakana zay natokana taminazy ty nefa ny zavatra hitanay dia tsy mifanandrify amin'ny zavatra tokony ho hita no zavatra misy ankehitriny. Hojerena manokana ny fokotany Antanambao atao anatin'ny commune ambanivohitra Antsakomileka tsy zarizary ny sekoly sy ny efitrano fianarana anampy sy anao zay vitany nisy olombavambahoaka ny Madagasikara voafidy teto Soalala. Ny solombavambahoaka tsy maintsy mijery vahoaka ifotony zao ny zavatra iainana zao milambosina zao ve miendrika zanaka malagasy raha mba Madagasikara ihany hitatsika io trano UNICEF labasy hitatsika manorina zao zany hoe tsisy zavatra ianaran'ny mpianatra zany raha zao fandehany zao misy 200 zaza mianatra amin'ny fokotany ty anisan'ny bepony na ato amin'ny commune na Antsakomileka nidina ty ny solombavambahoaka inona ny vahaolana aingana volan'ny solombavambahoaka
1 milliard 250 millions toerana midadasika ny vaolana nentinay aloha zany zao mila vita mandritra ny 2 volana mba ampidirana zaza raha zay tsy mianatra le zaza dia misy tôliny CLD sans faille zato isa dia misy ciment 20 sac tsy avita azy zay fa zay zany miangavy anreto fokon'olo reto miaraka milefitry mibeny tanàna hanao azy io hanao asatana maro hanao fermany dia ataotsika l'école ao zany tafo ao ciment hazo sy tsenjim-potakany fokon'olo hanao azy ho raisiny solom-bava amboaka ny tanana sy manodalazy sy varavarana ary loko sy plafond ataotsika baobao vita tia toerana miisa 7 ny fokotany atao anatin'ny distrikany Soalala efatra ny commune ezahina hovitaina avokoa ny fitsidiana azy ireo amin'ny titona ity izay ny any amin'ny distrika ny Soalala fa haratsika vetivety aloha ny filazana ary rehefa aveo miverina indray tsika manohy ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny finoana sy ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo tapaka sy namana mpiara-mianatra rehetra fa Iratsimbazafy Tahina Jeremia na Tahina Kely dia natsony ray no dia ny aminy anio maraina ny razana dia Iretatory ao an-tranony reniny logement 22 cité communale Marvato abattoir ity no solony fampandrenesana ho an'izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra ny manao ny filazana dia ny rainy Ratsimbazafy Willy reniny Boudoir Velo Fanja sy ny prêt-à-pot aminy Zo Tina Bodo ary ny fianakaviana iray manontolo filazana zavatra very iangaviana izay nahita cartable mainty misy akanjona avocat sy dossier vitsivitsy izay adiny tao amin'ny bajaj teo ny parkage national ny alarobia 1 septembre teo tokony tamin'ny 5 ariva mba hanatitra azy na eto amin'ny RTN na koa any amin'ny M3 TV fa misy valisoa lehibe omena azy ary tsy hisy arakaraka mariana fa io bajaj io dia noraisin'ilay avocat teo amin'ny tribunal première instance dia nanatitra azy tao an-tranony ao Mavoky Atsimo izay vao nandeha tany amin'ny parkage Aranta tsy nisy vola tao anatin'ilay dossier fa akanjo ihany miangavy an-tanandrony amin'ny rampony izay nahita izany mba hanatitra azy ety amin'ny RTN na any amin'ny M3 TV fa tsy misy arakaraka ary mbola omena valisoa lehibe atsoy ny laharana 034 13 795 77 na 034 85 356 99 misaotra indrindra tompoko eo amin'ny tontolo ny finoana dia misy ny etsika izay akarakarainy ny fiangonana FJKM zona vaovao amin'izao fotoana izao izay araisiny ireo STK zandry ny antanana ny fikarakarana izay etsika izay ao anatiny ity afakana feo ity no hitondrany izy ireo ny fanampanazavana ho atsika rehetra any tokantrano any dia faly miarabantsika rehetra izay manaraka ny RTN ny tokantrano any ary mirary ny fiadanan'ny tompo ho atsika tsiraray avy zay eto anaty atsika moa dia tsy iza fa ny solotena ao amin'ny sampana tanora kristiana zandriny avy ao amin'ny fiangonana FJKM zona vaovao mankalaza ny 15 taonanay zay nanomboka tamin'ny volana janoary ary mifarana ny volana desambra dia mampatsiahy ho an'ny mpikambana tsiraray avy ny teny faneva jobily ho anareo ity taona 15 ity mahazo fa aza malaina ary ao ka fanafo amin'ny fanompona ny tompo mijoro eto ny tenanay zany mampatsiahy atsika ny asa fanompona zay efa nieketsika sy efa ny fanarahantsika dia mampatsiahy koa fa misy fivoriana assemblée générale zay ho atao rapitso sabotsy amin'ny telora sasany anasana ny mpikambana rehetra ny ray aman-dren'ny mpikambana ny mainty molaly sy ireo zay rehetra efa nandalo tato amin'ny STK zandriny ziona vaovao manasa atsika zany mba ho tonga rapitso amin'ny telora sasany ao amin'ny lycée ziona vaovao ia dia mbola faly manatitra ny fiarabana zay efa nandesin'ny présidente teo ny tenako manoloana an'izany tokoa dia tianay ny milaza sy manentana anareo zay voalaza teo ireo zany ny mpikambana rehetra ao amin'ny sampana tanora kristiana zandriny ao amin'ny ziona vaovao ny mainty molaly rehetra zay efa nandalo tao ary koa ny ray aman-dren'ny ray aman-dren'ny mpikambana tongava rapitso
fa misy tatitra zay ho atao ho ampifantarina atsika rehetra amin'izao fankalazana fa ny jobily fa 50 taona ny sampana tanora kristiana zandriny zao dia ny tatitra momba ny ezaka zany ny ezaka zay tsangambato zay aolotsika atsoatsy ao koa ireo tatitra samby hafa momba ny zay zavatra efa vitatsika nanomboka zay fankalazana efa nataotsika zay eo koa ireo tatitra samy hafa momba ny zay mbola ataotsika eo andalana ampamitana azy koa manentana atsika nareo rehetra zay efa nandalo teo sy ireo mpikambana araka voalaza teo indrindra ireo mainty milaly ndao tsika iombona anantanteraka an'izay zavatra efa napetraka atsika tamin'Andriamanitra zay ho tanterahintsika izy tongava rapitso amin'ny 3 ora sasany ariva ao amin'ny FJK maziona vaovao manentana anareo zay anao an'io assemblée générale io tsika alohany anomboantsika an'ilay tsangambato zay efa matimatesitsika ho tanterana manoloan'izany moa dia fantatsika fa amin'ny 17 oktobra zao ny ivo mifankalazana dia andinika koa tsika ny momba an'io zay indrindra ary ao anatin'izany ny famaranana zay mbola atao any amin'ny 27 décembre dia mbola hodinitsika koa zany efa kaikaiky any zany fotoana zay fa zay indrindra ny antanitsika rehetra ireo mpikambana rehetra saizy rehetra efa tao ary eo mainty milaly tongava amin'io assemblée générale zay ataotsika rapitso io ya dia misaotra atsika rehetra naharitra ny aino misaotra anareo koa ny amin'ny fahatongavanareo misy mananteny zay fa anatevin-darana sy anampy anainareo amin'ny fahazotoana amin'ny fanompona ny tompontsika dia mirary ny fiadanan'ny tompo hatrany hatrany ho amintsika tsiraray avy ary manantena fa hotahin'ny tompo daholo tsika ka ho tratra ny rapitso indray an'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'izay rehetra ataontsika saotra indrindra tompo izay ny fanentanana sy ny fitondrana fanazavana ho an'ny STK zandriny eny anivo ny fiangonana FJKM maziona vaovao araka izany dia amin'ny 3 ora ny rapitso no hanatanterahana ny assemblée générale ao amin'ny lycée ziona vaovao ho an'ireo mpikambana sy ho an'ireo mainty molaly eny anivony izay fiangonana izay fa mankalaza ny fahafolo taona ny orena ny teto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny laboratoire d'analyse CTB eto ataptanana ny Mahajanga eny amin'ny fokotany ny mangarivotra ampitany Dame de Cœur Saint-Terre no ahitana ity ivitoerana ity nisy araka izany ny etsika izay no tanteran'izy ireo androany ho fanamariana ny fahafolo taonany ny orenany izay horantsika ny fanampanazavana mankalaza ny fahafolo taona ny siny teto Madagasikara ny CTB na ny centre médical biomédical eto Madagasikara laboratoire d'analyse médicale etsika fanomezan-dra no noentin'izy ireo nankalaza ity fahafolo taona ity tonga maro ny olona raha ny fahitana azy teny an-toerana ya misy sivana maromaro moa misy sivana ara-pahasalamana satria misy prise de paramètre ozy teny frantsay raisina ny paramètre le olona dia jerena koa ahoana ny toe-pahasalamany afaka manome raha izy zava-dehibe iray hoe efa ny sakafo ve le olona satria misy olona zany diso hoe tsy veriny hoe tsy mila misakafo ny manome raha dia misy karazana sivana lefa zany dia vita iny dia alaina ny rahany zava-dehibe androany dia vao tamin'ny fito sasany marina dia efa olona folo efa milahatra andeha hanome raha dia amin'izao tsika amin'ny teny zao efa mandeha any amin'ny 20 hatratra 30 zany olona efa anatin'ny voaray amin'izao fotoana izao dia zay zany zavatra tena lehibe indrindra satria mifanampy zany ny vahoaka ny Mahajanga zany hoe rehefa hita zany hoe tokony hanampy ny mpiray tanindrazana sy ny olona marary eto Mahajanga dia mitonga daholo mirona ny olona zany andeha hanome rano satria tsy adino fa ho an'olona marary misy olona tsy ampy raha misy olona didina ao amin'ny CHUP zaga ao mila raha dia tonga zany ny olona midodododo hanome rano androany zava-dehibe ny fanomezana raha ny CTB na ny centre médical biomédical sy ny zara aina no anisany niarany asa na afahana nanao izay etsika fanomezan-dra izao ho fankalazana ny fahafolo taona zava-dehibe ho any zanak'olombelona ny fifanampiana eo amin'ny fanomezan-dra ny fanomezan-dra moa zany dia tena zava-dehibe tokoa satria mitondra fahasalamana amin'ny raha ary fotoa mitondra fanavotanaina ho an'ny mpiarabelona ny manome raha rehefa avalaina raha ny olona dia hita mihitsy hoe mampirina tsara ny lalan-dra ny aretina zay matetika hita zany dia miezaka ho
voarégulariseny io zavatra io ary manaraka zany a ny fanomezan-draha dia tena zava-dehibe satria raha ohatra ka misy ny fianakavianao marary ka rehefa ao anatin'ny mpagnome raha ianao a dia mety ho maimaim-poana izany zavatra izany. Rehefa manome raha ihany koa ianao a dia misy ireo analizy a izay tonga dia maimaim-poana nanton'ny hepatite zany a ny fahafantaranao hoe inona ny groupe sanguin ianao a ny karazana syphilis a sy ny diabeta ary ny fitiliana hafa. Ny association zaraina zany eto a dia misaotra be dehibe betsaka ianareo a association a olo-tokana efa nanome raha izay fantatsika ao amin'ny Pezaga Androva no misy anazy. Eto dia isorana manokana ny centre CTB satria modely izao mbola manentana antsika rehetrarehetra na association io na antokon'olona tsirairay io a tongava manome raha fa zay manome raha dia manome aina. Laboratoire d'analyse médicale CTB dia eny amin'ny fokontany Mangarivotra akaiky ny polisy asy ampitany Dame de Cœur Center. Mbola mitohy araka izany ny fankalazana ny fahafolo taona ny siny teto Madagasikara. Ny laboratoire CTB mo anatin'le hoe folo taona zay izy laboratoire d'analyse manao analyse médicale ohatra ny rehetrarehetra ihany ohatra ny laboratoire rehetrarehetra zany hoe mijery toe-pahasalamana zany hoe avy any amin'ny dokotera anao raha tokony anao analyse dia aty zany anao no manao an'le analyse anao. Dia zay zany no zava-dehibe androany tsy resaka ny laboratoire fa iresaka an'le anniversaire anay mihitsy. Zay zany no zava-dehibe androany folo taona zany amin'ny laboratoire zany tena fety lehibe zany dia zay ny ankalazanay androany. Ny fitiliana no atao manaraka tafitra ao anatin'ny fankalazana ny fahafolo taona CTB raha ny voalaza ny tompon'andraikitra. Fanomena fiofanana ireo ny latsaka antsitrapo any anivo ny vokovokomenana ny Croix Rouge eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny fanamafisana ny trakefa sy ny fifampizarana ireo vokovokomena avy any Antananarivo renivohitra no tonga eto Mahajanga amin'izao fotoana izao ka ny lakamisy lasa teo iny no namaranana ny fiofanana ho an'ireo mpilatsaka antsitrapo vokovokomena eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Nanao ny fanadihadiana sitraka Rarinjatofo. Nampitomboana tamin'ny alalan'ny fanomezana fiofanana ny fahaiza-manao ireo mpilatsaka sitrapo avy eo anivo ny Croix Rouge Malagasy. Fampiofanana izay nentiny avy eo anivo ny Croix Rouge Nationale mihitsy. Mitondra fanamafisana traikefa ho an'ny Croix Rouge aty amin'ny faritra ka anisan'ny faritra resanao an'izany any aty amin'ny faritry Mahajanga ao anatin'ny faritra Beny ary mahafinaritra fa anisan'ny branche anankiray izay mihetsiketsika ny ato anatin'ny faritra Boena ary zay no anisan'ny nahatonga anay safidy manokana hoe ahoana no ahafana mitondra tohana ho an'ireo ekipa ireo. Eto moa zany zavatra resahana dia fomba fiasa anankiray izay ombonan'ny fianakavian'ny Croix Rouge raha miteny ao fianakavian'ny Croix Rouge dia ao anatiny ao ny société malagasy ny Croix Rouge malagasy ao anatiny ao ny fédération internationale ny Croix Rouge ary ao anatiny ao koa ny resaka communauté internationale ny Croix Rouge na ny CCR. Dia zay zany no anisan'ny fototra lehibe nataonay teto mandritra ny telo andro mitohy izao atrikasa fiofanana izay mendrika fiofanana izao dia ny ananan'ny Croix Rouge eto amin'ny faritra Boena indrindra atao Mahajanga tetikasa anankiray fomba fiasa anankiray entina hanampy ny mpiarabelona izay anisan'ny fototra ijoroan'ny Croix Rouge Malagasy. Distrika misy roa manerana ireo faritra 12 ihany no nanaovana izao fampiofanana izao ka voafidy manokana tamin'izany ny distrika ny Mahajanga voalohany. Zany ny atelier izay natao teto anivon'ny distrika Mahajanga voalohany izay resaka hoe CIA izy io zany hoe fanazavana anazy zany dia fandraisana anjara ny fotony ary famerenana ny tamberina andraikitra ny fotony. Zany hoe zany izy io tsy asa fa fitaovana entina miasa anatanterahana ny asa zany. Zay zany ny zavatra nataonay. Tsara marina zany fa rehefa misy zany fidinan'ny Croix Rouge eny fotony dia tokony ho isy tamberina zany averina eny amin'ny fotony reny izao no nanaovana an'le asa, izao no vokany, izao no valin'le asa izay nandendaka aty aminareo.
ny am'izao moa zany ny androany a dia ny district amin'ny Mahajanga voalohany a no namerana an'ilay fiofanana zay volontaire zany a any Mahajanga voalohany. Nandritry ny 3 andro ny fampiofanana izay nanomboka ny talata 10 ny volana septambra ka ifarana ny alakamisy 12 ny volana septambra taona 2024 izay tanterahiny eny amin'ny Brown Croix-Rouge malagasy ihany. Mitondra fanazavana ho an'ny poniny Mahajanga ny tompon'andraikitra sy ny pasteur eny anivo ny fiangonana fanahy ny voninahitra amin'ity farany herinandro ity dia misy ny fitaom-pivavahana lehibe izay anasana ny vahoaka ny Mahajanga tsy ankanavaka ao anatin'ity fanadiadiana sy ny fandraisam-peo ity no hitondra amintsika ny fanampanazavana mikasika izay voalaza ny fiangonana fanahy ny voninahitra izay. Rodorodo mpanafana rodorodo mpanafana isaky ny sabotsy amin'ny fitora maraina etsy amin'ny maison de la culture mandritra ny volana septambra iray manontolo ny marary sitra ny voafatotra afaka ny fiainanao misidina eny amin'ny avo amizay ny fanahinao voavontsy itiny atao hoe fijinjampana lehibe ho an'Andriamanitra ilazao ary ny namanao ento ny fianakavianao fa rodorodo mpanafana anafahana Andriamanitra ireo fiainana laginina sy ireo fiainana miverina ao anaty fianakavia mandritra ny volana septambra iray manontolo isaky ny asabotsy amin'ny fitora maraina etsy amin'ny maison de la culture mariny etona fa io dia faranana amin'ilay fitoriana filazantsara lehibe atao hoe miverena zany izany indray dia tanterahana ny asabotsy 20 septambra amin'ny fitora maraina etsy amin'ny complexe sportif ampisikina velona Jesosy tahin'Andriamanitra tompoko mbola pasteur Isidoro andehanireny arak'izao hitanao zao poniny Mahajanga dia vorolanina teto amin'ity toerana ity androany mitady an'Andriamanitra satria tsy ny vola no faratampony amin'ny fiainana tsy ny arena no faratampony amin'ny fiainana tsy ny vady ny farany ambony tsy ny azona zanaka tsy ny fahasalamana ihany koa tsy ny fianarana fa Andriamanitra ny faratampony izy ny farany ambony izy ny voalohany ao ny famonjena no napetraka ao ny fifaliana no napetraka maro ny naniry anany fifaliana sy fahasambarana dia izay ny natonga azy nanambady kanefa maro amin'ny mpanambady no te sarabady maro ny naniry anana fifaliana sy fahasambarana nitady vola mankarena efa manan-karena amin'izao kanefa tsy mbola matsapa fahasambarana tao no ny teny hoe rehefa mba mananjanaka dia sambatra kanefa maro ny maro anaka tsy mahita fahasambarana tsy napetraka vola ny fahasambarana tsy nalefa any amin'ny zanaka ny fifaliana tsy nampirimy any amin'ny vady ny fahasambarana fa ho amin'Andriamanitra le izy zay no mahatonga miantso anao hitady an'Andriamanitra sy andray an'Andriamanitra Jesosy Kristy isaky ny asabotsy mandritra ny volana septambra manomboka amin'ny 7 maraina ao amin'ny trano be ny kolotsaina na maison de la culture isy vavaka fanafahana rodorodo mpanafahana isy raparapa ny herin'ny devoly zay mampiady mpivady mampiady mpiretam-po mitondra fanahy mamaraha anatina vehivavy ka mampivorotana ny tokantranonareo mahatonga zaza miala foana rehefa tonga ao anaty kibo le zaza mahatonga anao tsy mety miteraka voailika foana ianao eo amin'ny fiainana manam-bola fa tsy mahavany-piainana tsara tare tsy mahazo tokantrano lehilahy lehibe tsy mieritreritra ny anambady kanefa efa tokony anambady misy zavatra misarona ao amin'ny fiainanao nizaniza ianao mandre amin'izao fotoana izao tratra nyity fanasako ity aza mijanona fotsiny amin'izao be dia be no mikasa hoe mbola hoany ity volana septambra ity ny rendez-vous tsika isaky ny sabotsy trano be ny kolotsaina ankoatr'izay isan'andro amin'ny 20 atoandro any an-tany masaza 20 metra miala amin'ny-bazary rodorodo mpanafahana afaka mandray anao zahay raha hivavaka ianao fa raha ohatra ka tsy andeha hivavaka dia tsy mety le fandraisan'olona tahiny tompo larobia amin'ny 20 atoandro maison de la culture latsinainy sy alakamisy amin'ny 20 tany masazy rehefa talata amin'ny 1 atoandro afaka mandray anao zahay aoriny fotoana sy alohan'ny fotoam-bavaka tianao Jesosy rodorodo mpanafahana rodorodo mpanafahana isaky ny sabotsy amin'ny fitora maraina etsy amin'ny maison de la culture mandritra ny volana septambra iray manontolo ny marary sitra ny voafatotra afaka ny fiainanao misidina
avo am'izao ny fanainao voavonitsy itiny atao hoe fijinjampana lehibe ho an'Andriamanitra ilazao ary namanao ento ny fianakavianao fa rodorodo mpanafahany io anafahan'Andriamanitra ireo fiainana laginina sy ireo fiainana miverina ao anaty fianakaviana mandritra ny volana septambra iray manontolo isaky ny asabotsy amin'ny fitora maraina etsy amin'ny maison de la culture mariny etona fa io dia faranana amin'ilay fitoriana filazantsara lehibe atao hoe miverena zavatra izany indray dia tanterahana ny asabotsy 26 septambra amin'ny fitora maraina etsy amin'ny complexe sportif en Pisky velona Jesosy. fa eo amin'ny tontolo ny baolina kitra kosa dia ho tanterahana ny lahady fa 12 ny volana septambra ho avy izao ny lalao mandroso izay iaona ny Somfosa Junior sy ny TP Majembe tafitra ao anatin'ny fiadina ny tompondaka ny Afrika eo amin'ny club taoriny ny fandresena azo ny Somfosa Junior nanoloana ny FC Pamplemousse dia miditra amin'ny dingana manaraka araka izany ny Somfosa Junior ny ekipa ny TP Majembe mo dia efa eto ataptanana ny Mahajanga amin'izao fotoana izao iatrika ity lalao mandroso ity hoaratsika ny fanampanazavana mifandraika amin'izay hiaratsika amin'ny Aldo Rakotoarlala efa vonina tanteraka ny Fosa Junior aveto boeny isolo tena ny Madagasikara eo amin'ny fiadina ny tombondankany Afrika isatarika izay ho tanterana ny alado avy izao ny TP Mazembe avy any RD Congo no iona amin'izy ireo amin'ny tolakandro ny alady io ao amin'ny kianja rabe mananjara ny Mahajanga lalao mandroso eo amin'ny ampahenina amin'ny folondalana ity ho tanterana ity raha ny fantatra efa tonga eto taptanana ny Mahajanga ho malialina ny ekipa ny TP Mazembe avy any RD ny Congo ary efa nisy ihany koa ny fanomanantena nataon'izy ireo tao amin'ny kianja rabe mananjara ny Mahajanga ho an'ny Fosa Junior Madagasikara kosa efa nisy ny fanomanantena hatramin'ny ela toy ny lalao ara-pirahalaina niaonany tamin'ny AS Jetmada ity farany izay niondrika tamin'ny isa 3-1 vonina tanteraka araka izany ny Fosa Junior hiatrika ny TP Mazembe ka ao amin'ny kianja rabe mananjara ny Mahajanga ny fotoanantsika rehetra ny tolakandro ny alady fa 15 volana septambra 2024 Anisany kluba manana ny maizy azy ary efa nandrobaka ny amboarany Afrika ao an'izay tompondaka ny kluba izay ny TP Majembe amin'ny roa ora ariva ny andro ny lahady fa 12 ny volana septambra ho avy izao no haneno ny Kururioka eo amin'ny fionany TP Majembe sy ny Somfosa Junior hoaratsika vetivety ny filazana voaray ao ambadika ao. Amin'ny finoana sy ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo tapaka sy namana mpiara-mianatra rehetra fa Iratsimbazafy Tahina Jeremia na Tahina Kely dia natsony ray no dia ny aminy anio maraina ny razana dia Iretatory ao an-tranony reniny logement 22 cité communale Marvato Abattoir ity no solo ny fampandrenesana ho an'izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra ny manao ny filazana dia ny rainy Ratsimbazafy Willy reniny Boudoir Velo Fanja sy ny prêt-à-pot aminy Zo Tina Bodo ary ny fianakaviana Iray-Manontolo. Filazana zavatra very iangaviana izay nahita cartable mainty misy akanjona avocat sy dossier vitsivitsy izay adiny tao amin'ny bajaj teo ny parkage national ny alarobia 12 septambra teo tokony tamin'ny 10 ariva mba hanatitra azy na eto amin'ny RTN na koa any amin'ny M3 TV fa misy valisoa lehibe omena azy ary tsy hisy arakaraka. Mariana fa io bajaj io dia noraisin'ilay avocat teo amin'ny tribunal première instance dia nanatitra azy tao an-tranony ao Mavoky Atsimo izay vao nandeha tany amin'ny parkage Aranta. Tsy nisy vola tao anatin'ilay dossier fa akanjo ihany. Miangavy an-tanandrony amin'ny rampony izay nahita izany mba hanatitra azy ety amin'ny RTN na any amin'ny M3 TV fa tsy misy arakaraka ary mbola omena valisoa lehibe. Atsoy ny laharana 034 13
795 77 na 034 85 356 99 misaotra indrindra tompoko. Ny vaovao iraisam-pirenena anisany lasibatra tamin'ny loza voajanahary ny tanàna ny Bahamasy andro vitsivitsy izay maro ny zavatra simba tao anatiny ity tanàna ity. Anisany vaovao nisongadina ihany koa tamin'ity herinandro ity ny nahafatesany filoham-pirenena ny Zimbabwe Andriamatoa Robert Mugabe amin'izao fotoana izao dia efa tonga eny amin'ny tanorazana ny nofo mangatsikany ary iaretato any antoerany hoaratsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Tonga tao Zimbabwe omaly ny vata mangatsika ny Robert Mugabe avy any Singapour, toerana ezainana rano fitsabona manokany teo aloha. Amanarivo ny vahoaka ny andry tao amin'ny kianja lehibe iray hitondrana ny vatana mangatsikany ka ny sabotso avy izao no fantatra fa anaovana ny fandevenany. Nisy ny fikorontanana kely niseho tao anatin'ny kianja. Niady anantona ny vatany rehetra, ny lamina ihany zany no ny fandaminana natao ny mpitandro filaminana tao anatiny. Mbola tsy fantatra hatreto ny toerana anaovana ny fandevenany. Ny fianakaviany izay mikasa ny hitondra azy any amin'ny tanànany aviny. Etsy andan'izay kosa ny fanjakana ao Zimbabwe te ametraka azy amin'ny toerana miavaka noho ny zava-bitany teo amin'ny fireneny. Rampitso ny fandevenany, rampitso ihany koa ny fantatra ny toerana hitondrana azy. Nous sommes à l'est de l'île de Grand Bahama. C'est par ici que l'ouragan est arrivé. 8 jours plus tard, les ruines n'ont pas été déblayées et quasiment aucune aide n'est parvenue dans ces villages. Raha vatanteraka ny tanàna ao antsinanany Bahamas, tanàna izay nandalovany ouragan valo andro lasa izay. Hatramin'izao dia mbola hita ny fikorontanana ny tanàna noho ny fahasimbanana velany ilay ouragan. Tsy mbola misy tonga any an-toerana ihany koa ny fanampiana ireo mponina traboiny. Tonga tao amin'ny tanàna ny Bahamas ny fikambanana frantsay iray miasa eo amin'ny sehatra ara-tsosialy nijery ny fahasimbana rehetra navelany ilay ouragan. Mitoka-monina tanteraka ny ankamaroany tanàna, simba ny lalana ary tapaka. Nandritra ny fotoana nandalovany ilay ouragan tao amin'ny tanàna io, olona 10 eo no tsy niala tao amin'ny trano nisy azy. 17 tamin'izy ireo no tsy hita ary tsy fantatra izay nahazo azy ireo. Ankoatr'izay, mahatratra hatrany amin'ny 540 ihany koa ny isan'ireo olona tsy hita hatreto. Raha hoan'ny lalana evoaka ny tanàna ny Bahamas kosa, miparitaka eran'ny tanàna ny petrol avy amin'ny orinasa lehibe iray eny an-toerana, tapaka ny jiro. Tsy manana rano fisotro madio ihany koa ny vahoaka. Miainga ny antsoavo, fangatana fanampiana avy amin'ny vondrona iraisam-pireneny ho an'ny tanàna ny Bahamas taorian'ny fandalovan'ny ouragan. Izay no maresaka any ivelany fa haiverina hita tapitanana ny mahajanga isika amin'izao fotoana izao. Misy ny fanampanazavana izay hoentin'ny pasteur ao anatin'ny fiangonana Vahao ny Oloko eto tapitanana ny mahajanga mikasika ny fotoam-pivavahana lehibe izay tanterahana amin'ity farany herinandro ity. Dia miarabantsika mianakavy moa zany aty amin'ny faritsy Boyeny tsika poniny mahajanga tsy misy akanavaka izay manaraka an'ity fahita lavitra ity. Takanefa mahazatra moa ny amin'ny fanentanana izay efa nataonay dia tonga ndray ny fotoana izay anaovantsika hetsika goavana be, hetsika ara-pila zantsara, hetsika ara-pivavahana izay tena miavaka ity fotoana ity satria dia hetsika andraisana vokatra eo no eo. Zany hoe ny tenin'Andriamanitra izay eninao zany dia andraisanao vokatra eo no eo, mirakla eo no eo. Mety anontany ianao manao hoe ahoana moa ny impossible zany pasteur? Raha marary ve le olona dia possible izy andray fanasitranana eo no eo.
ary raha ohatra hoe manana olana rabola ve le olona de possible andray valimbavaka na andray fitahina eo no eo de mbola veriko ihany hoe isy afatr'Andriamanitra tenin'Andriamanitra toroteny izay itondra vokatra eo no eo zany hoe lay toroteny renao iny manetsika ny finoana ao anatinao ary amin'ny fotoana ianao mino de tsy voatery afaka herinandro no valimbavaka tsy voatery afaka andro maromaro fa eo no eo no andraisanao an'izay valimbavaka izay amin'ny asabotsy ho avy zao no anaovana an'izay fotoana izay ery amin'ny amitié chapelle internationale Mahajangabe apasika Mahajangabe na ihany koa trano fivavahana vaon'ny olo koa ao ambadiky ny orinasa Komama ex of Mata no misy an'izay toerana izay raha ohatra moa zany hoe mbola tsy azoazonao mihitsy le toerana aty amin'ny skoro aty raha iny apasika Mahajangabe eo zany ianao de efa misy olona mitaridalana anao raha ohatra indray ty akaiky ny Komama ianao no mandeha de misy olona ihany koa mitaridalana anao manoro lalana anao ao anatin'izay rehetrarehetra izay ho anao zay mba maniry hitsapa ny herin'ny fivavahana hitsapa ny herin'Andriamanitra tenina hoe tsy mba natsapany zany hoe fagaganana vokatra eo no eo zany ianao hatramin'izay ao anatin'ny tontolo ara-pivavahana sy ny tontolo mahakristianina de asaiko manokana mihitsy ianao ary na de ataoko aza hoe tsy mino ianao fa ianao manokana mihitsy ny andray an'le izy de mba andramo aloha de izao fa tsara Jehova jereo ny karazan'olona zay tena mino ary andray an'izany valimbavaka izany eny ary tompoko le loha hevitra zany de hoe toroteny manetsika finoana mitondra vokatra eo no eo tena ho atsika mianakavy mihitsy indrindraindrindra ny kristianina ny mpivavaka ianao zay matsapa hoe enjehan'ny olona foana ny amin'ny fivavahanao satria ny fivavahanao ohatrany tsisy vokatra zany aratsiny olona foana ianao de ataon'ny olona Yesu teny voamengy ao an-trano ianao de andeha hivavaka andray anga tsisy atao satria na ny antony tsisy vokatra amin'ny fivavahanao nanao an'izao hetsika zao zay tao Taninarivo tao de ny mahafinaritra vokatra be dehibe no azon'ireo kristianina raha lasy anabavy maro ray aman-dreny tanora no nandray vokatra mpiteony ao taony miala avy any amin'ny faritra misy azy ohatra ny tianabavy anankiray avy any Betroka ao anatin'ny fahajambana ao anatina arety maso hodidina ny masony ny akarany tao Antananarivo tonga tao izy nanatrika ny fotoam-bavaka zay nanaovana ny tilo hevitra ty teony ao sitrana ny arety masony nalana ny solomaso afaka tanteraka mafinaritra mieritreritra an'izany vao sationany zany fa mbola isy fanentanana eny moa ataoko amin'ny fahitalavitra amin'ity fahitalavitra ity mba ampaherezana anao fa mbola tsy miova Jesosy ary mbola mampiasa amin'ny mpanompony izy de izay mino azy zay de ao anatin'izany sehatra ny finono zany mihitsy ary mino zavatra tsy inon'ny hafa ary mahita ny voninahitr'Andriamanitra zay tsy hitan'ny hafa ka ianao zay mba tia hiara hita ny voninahitr'Andriamanitra aminay mety ozy ianao manae possible ave pasteur hoe tena olona eny tsy manam-bola zany ianao de tonga de misy fitahin'Andriamanitra ave pasteur ain'Andriamanitra ny zavatra rehetra ainy Jesosy ny zavatra rehetra asaiko ianao anatin'io fotoana io ery amin'ny trano favana vaon'ny oloko ex of Mata apasika Mahajangabe na ihany koa amité chapelle internationale ao ambadiky ny orinasa Komama sabotsy ho avy zao manomboka amin'ny 6 ora maraina de mitoy zay fotoam-bavaka zay misy vavaka fanetsehana finoana andraisana valimbavaka eo no eo zay angambany fa hitako hoe fa ampy zay fanentanana zay mino fa nahavaly ny fanontaniana tany anatin'ny sainao tany izay rehetrarehetra izay de samy tonga daholy pasteur Dao manasanao miaraka amin'ireo mpiara-miasa rehetra ny délégation avy an-Taninarivo eo ihany koa pasteur Rija zay tompony andraikitra eto Mahajanga miaraka amin'ny ekipa rehetrarehetra ahita ny voninahitr'Andriamanitra ianao anetsika finoantsika ao anatin'izay rehetrarehetra zay samy hitahin'Andriamanitra izay no mikasika aniny fa ny maresaka angazety nivoaka tamin'ity androny zoma ity dia asaika inresaka ny candidat ny latsaka ho fidina ben'ny tanàna ihany koa ny trangam-piarahamonina milaza ihany koa ny fiaonany Sanfosa Junior sy ny TP Majembe ho aratsika ny fanampanasafana.
ireo vaovao misongadina an-gazety amin'ity anio ity saika ny resaka ny fifidianana be ny tanàna avokoa ny ankamaroany ny gazety izay voaray teto ny gazety taratra no anomboantsika azy ao amin'ny pejy 7 fametrahana firotsako vidiny nampafantatra ny zavamisy eo anivon'ny gouvernemanta ny CNI mbola ao amin'ny pejy 7 hatrany hatramin'ny volana jiona teo volamena 770 kilao safira 570 gram fusil à pompe sarony ladoany ao amin'ny pejy 9 manomana ny rakira voalohany mianatra teknika firana ny zazakanto ary amin'ny pejy 10 kandida be ny tanàna ny emitra tamin'ny ora farany Ravalomanana ny gazetiko no anoezantsika azy amin'ny pejy 9 kandida ao Antananarivo naina Andriatsitoaina IRD ifampitana amin'ny tim izay nandrotraka anirandria Masinoro Tahiry amin'ny pejy 4 ampitatafika Ramatoa 20 taona maty no kendana tamin'ny lamba pejy 5 orinasa Jirama anafatra solika mivantana tsy mandalo tsy anambarotra pejy 5 Republika entim-bahoaka ny Sina navita dingana lehibe tao anatin'ny 70 taona pejy 5 ministra Tinko Roberto Drafitrasa Kazan anova endrika ny sport ty Afrika ary amin'ny pejy 5 Andriamatoa Sylvain Rabetsarony mila olombavao sy manana traikefa Antananarivo gazety Tia Tandrazana pejy 7 Antananarivo renivohitra kandidat tsy nampoizina ny an'ny tim sy IRD pejy 1 Antala trano 700 may ho toton'ny afo pejy 1 Zava-madomelina rongony 27 kitapo no tratra nandritra ny fitsidian'ny papa pejy 7 olana arataratasy ahina ifandramatra ny sampino silamo ary amin'ny pejy 7 fifidianana commune N-Dimanjato tsy misy kandida be ny tanàna ny gazety Jejono anoizantsika azy pejy 7 Ambohipo zazalakely vita didipotra tany Ambohoka ao amin'ny pejy 2 kosa fia andiany 7 ako ny andro voalohany izay ho tatery ny gazety ao anatin'ny sary ankoatr'izay dia afantarana ny gazety Jejo ihany koa ny fanomezana torohevitra madinidinika ilaina eo amin'ny fiainana andavanandro ny amaranantsika azy dia ny gazety Boji ao amin'ny pejy 5 azakazaka 100 metatra nampiasa fanafody mampatanjaka ireo navita fotoana tsara misokatra ho an'ny kandida rehetra ny radio telenakay amin'ny fandefasana ny dokam-barotra rehetra mandra-pahatonga ny fifidianana be ny tanàna eto Madagasikara tsy manohana amin'ny toko politika ary tsy miaraka amin'ny kandida ihany koa ny fahita lavitra ny radio telenakay fa miezaka ny ampitovy ireo kandida rehetra ary afaka manantona mifampiresaka aty amin'ny foibe tsara mandroso ambony pitany ziona vaovao tapitra ny vaovaontsika tamin'ity atoandro ity tompoko lasy tompoko vavy isorako anao any tokantrano any nanaiky ny aino anay sy nanongilatsofina hatramin'ny farany tao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao isorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy ireo teknisianina niara-ny sala nahandro namasaka na evitana nampita ny vaovao tamin'ity atoandro ity isorana manokana ihany koa ny botika boen'ny fashion izay nampiakanjo anay tamin'ity atoandro ity ny toerana ahitana azy dia eny amin'ny fokotany ny mahabibokely ambadika ny PMU Madagasikara mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra ny tokantrano any veloma tompoko faradoboka cours CPE deuxième vague ho an'ny baccalauréat mbola mitoy ny fisoratana anarana eny amin'ny bureau cours CPE RMBS plaque barday Ambomandamina sy eny amin'ny CPE Mangarivotra 10 metatra miala amin'ny bureau fokotany fidirana ny 20 ny volana septambra cours CPE nanolotra nateo ny vaovao